shampoing des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Mixa manul chawan nao. Baja e tungeta amin'ny Femina magazine ndray tsika amin'ny arivariva ny sabotsy ity a miraba tofoka na dia manomboka mangatsitsika ny andro a dia mafana re miaraka aminay telo miravavy mianaka antena iny ny ora satsika voalohany a satria efa manomboka kamikapitsika amin'ny fo amin'izao mangatsitsika izao a i docteur Lola iresaka amintsika mahakasika ny torohevitra mba ho tsara fifoazantsika rehefa maraina kolombia iresaka ny mikolosaina tetika asa anankiray ary ny tenako iresaka mahakasika ny fandraisana anjarany vehivavy tovavy ao anatin'ny antoko politika dia ndao avetrantsika araka ny docteur Lola me kamikamy marina tokoa rehefa maraina ny andro iala ao anatin'io fandrina io raha ohatra moka hoe ny torohevitra no resana dia ny hoe pour bien se réveiller des astuces malignes mba ho tsara fifoazana araka ny namarany tahina teo mba tsy ho reraka aloha voalohany indrindra dia ny hoe ataovy izay ampy ny toromaso sainga mba ny torohevitra voalohany ny fomba fahatoriana moa efa tsy atoro amintsika ntsony tsy atao mafana be tsy atao mangatsika be asiana rivotra mba tsy ho hiboniaka ny efitrano ary atao ampy izay sahazanao a ny toromaso mba hahafahanao matory tsara dia ataovy maizimaizina ny efitrano a hialana ny tabataba ilana ny fampiasana zavatra mety manintona ny maso a na mampiasa ny saintsika ny ordinateur e smartphone lectura elektronika zany rehetrarehetra zany a fadio ihany koa ny misakafo mavesatra loatra mba tsara torimaso ianao manarak'izay a rehefa ifo ianao dia matetika tsika mampiasa nyireny atao hoe alarma ny feoan'iny alarma iny a dia mety manimba tampoka satria misy ale tonga dia tapaka ilay torimasonao dia manahitra be iny izany a ny tsara nefa ny dia ny hoe mozika malevaka raha manana ary ianao hoe application tsy haiko moa izany raha misy na tsisy a any ampitandranomasina any efa misy n'lay mozika ampiasaina rehefa ifoazana ny maraina dia mandeha crescendo ozareo hopir izany hoe malefaka be ilay izy any dia mimafy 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 dia mba manaraka an'izay ihany koa izany a ny fifoazanao fialana ny atidohanao ao anatin'ilay torimaso ny zavatra tena fahadio fa za mino mihitsiny fa be da be mpanao an'ity dia maneno ilay revin dia vonoana dia mangataka dinitra ao a rapitsona dray tsy rapitso kosy eafakadinytelo a voataitra tena tsy mety mihitsy n'lay hoe rehefa taitra dia miverina matory rehefa taitra ianao a dia mifoaza vonoi ny reva ianao a dia ny tsara ataonao indrindra dia ny hoe manaova étirement somary mba mikofokofoka kely ao anatin'io fandrina io mba manao ohatra ny saka asinareo rehefa mahita saka la mintsitsindrisa tsara ny antony dia izao rehefa matory sika dia tsy mihetsika firy koa ny ozatrasika matory ny ozatra matory ny taolana dia raha vao mikropaka be tsika miala ao anatin'io fandrina io a dia mety anao faux mouvement na mivika mety andratra antsika izay dia mba mandeha tsikelikely tsikelikely eny a ny tongotra mba hampafotra dia atsotsotra izay vao mitsangana ao am-pandriana rehefa hitsangana koa nefa ianao tsy hoe efa avy nanao étirement dia mahazo mitsangana mipetrahaloha ambony mipetrahaloha dia rehefa eninao hoe ao tsara ianao a izay ianao vao mitsangana mba tsisy n'lay hoe fanina rehefa mitsangana avao ao am-pandriana ny mahatonga an'iny dia tsotra ihany koa rehefa matory isika dia any amin'ny tongotra ny daholy ty ambany amin'ny vatana ambany a ny ra ny tena be dabe ka raha mitsangana tapoka tsika dia tsy maharaka ny fotsika mitondra nyny ra iny a aingana be any amin'ny atidoa dia izay ilay atao hoe hypotension orthostatika fanintsika dia mety hianjerytsika dia maratra mazava ho azy fahatelo tsy fahatelo tsy teny fa efatra sy fatimy fa rehefa mifo ianao a dia sokafo ny ridean dia sokafo ny varavarakely a mba isy azavana ao anatin'ny efitrano misy anao satria raha mbola ao anaty maizina mijano anaty maizina ianao a dia manana tendansa iverina atory rehefa misokatra ny varavarakelinao dia miaina respiration profonde mba ioxygenena indray a ny fatanao satria
tsara tsara kokoa le rivotra vao maraina tsaiko raha madio madio kokoa dia mba oksigene tsara kosa ny an'ny vatanao sy ny atotoanao manaraka misy tro rano eran'ny vera ny antony izay dia ny hoe sady mba mangatsiatsika iny a no manaitaitra ny vatantsika manampy atsika amin'ny resaka transit indrindrindrindra ho antsika izay manana problèmena constipation dia misy tro rano era vera raha vao mifoy ianao dia izay ianao a vao manao izay zavatra eritreretinao rehetrarehetra tokony ho atao raha mahavita an'izay isika dia tsaratsara kokoa ny tontolo androntsika vonona kokoa ny vatantsika dia mba tsy hikoropahana dia ataovoatra ny tamin'ny mbola kely bediny dadasineny raha vao tsy vita ny cartable misy ny emploi du temps anao ny apitso a dia ataovy ohatra an'izay ihany koa efa homaninao ny alohany ny atorianao ny zavatra ilainao rapitso ny fitafy ny dossier ny poketra ny kiraro tsy fantatro reny firavaka izay mety mahafalifaly ianao mba tsy hikoropaka satria isika vehivavy dia izay inandray reno anaovako dia mba mieritreritra zavatra be dia be dabe ilay zavatra eritreretina fa mba eritreretina amin'ny alina dia homanina amin'ny hariva mba tsy hampikoropaka mba milamindamina kokokoa ny zavatra ataontsika dia rehefa mandehantsika dia raisina fotsiny any tsy isy ley hoe efa tonga ny ampiasana vao adinoko le dia mba miramirana kokokoa ny andronao any tsy misy fikoropahana vatana taitra tsara ny saina taitra tsara tsy zavatra tiana ary ao daholo izay torohevitry docteur lolo izay zaloha anaraka dia ho tsara fifoazana ianao dia rehefa tsara ny fifoazana mety daholo ny tontolo andro a ndao ntsika hiaraka mitahina indray iarany loa e Dès que ma peau tiraille, pour la soulager, j'ai un secret. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Instantanément, les tiraillements et l'inconfort disparaissent. Intensément nourri, satiné et parfumé d'une saveur gourmande, ma peau rayonne. Nouveau lait Mixa Nutrition, le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Toute décoration moderne, élégante, meubles et décorations fer forgé, linge de maison et décoration d'intérieur à prix cassé. Contact 032 55 706 27 034 91 389 82. Efa ny anandroso ny tahan'ny vehivavy ao anatin'ny tontolo politika sy ny fandraisana andraikitra eto amintsika na dia mbola firenena fahatelo alohan'ny farany arytsika eto Afrika Australy dia zah ve ny diso ny tanorantsika malagasy zah ao anatiny dia anisan'ireo tsy dia nitaizaina firy andray andraikitra amin'ny politika tsy diso mihitsy ka kalera politike akoatra izay dia mbola ratsy any andohantsika rehetrarehetra na manam-pahaizany ary izany hoe fiheverana momba ny politika izany rehefa politika ndraisana dia tonga fiheverana ao anatitsika représentation hoe mangalatra izany akan'izao izany akan'izao fazay kosa nge fahita izay ny zavatra hita eto amintsika kosa aloha fa tsy izay ny atao hoe politika fa tsy famelesantsika fa na eo azany rehetrarehetra izany amin'izao ntsika miteny izao dia efa misy mihemisy ary mibetsaka ny zatovovavy a no mirotsaka ao anatin'ny tontolo politika mandray andraikitra dia asaiko manokana ianao amin'ity indray mitoraky ity a hijery ny iona amina zazavavy anaty antoko politika dia raha te hahafantatra ianao hoe nahoana izy ireo ny miditra anaty antoko politika inona ny ataon'zareo ao a manana lanja poavy ny vehivavy indrindra ny tanora ao anaty antoko dia arao ary ty fanadiadiana kely ity ny antony direkta anatina antoko politika dia tsy inona fa atsapa ao a fa manana andraikitra amin'ny firenena ahy hitondra fampandrosoana ho an'i Madagasikara amin'ny alalan'ny traikefa izay ananako a sy ny tanjona tiako tratrarina ny antony idirako ny tompo RTS dia tsy inona fa tsapako fa tsara ny ideolojia izay voizin'zareo a toy ny fanarahana ny valeur sy ny principe fondamentaux ny liberté égalité justice ary ny dialogue social azadebemarinna tsy zany reny fanekena
ary tena mahazo toerana mihitsy ny vehivavy ao anatin'ny atoko satria manana sampana manokana izahay ao atao hoe FDS Femme Démocrate Sociale ary ny antony dia ny antony isiny io fikambanana io dia noho ny fahavitian'ny vehivavy a dia tsehatra eo amin'ny tontolo politika nefa nisika vehivavy ny tena maro anisa eto amin'ny firenena indrindra amin'ny sokajy taona rehetra. Ny hitako hoe sakana tsy hidiran'ny vehivavy ao anatiny antoko a dia ny fahatsapana foana hatramin'izay mihevitra foana tsika hatramin'izay hoe fanakamaleny ny vehivavy dia izay no mahatonga anazy tsy mametraka ny tenany a ho tompona andraikitra eo amin'ny fiainam-pirenena ka ny ao anatiny antoko a dia manana vaindondra hafa manabe a sy mampahafantatra ny vehivavy amin'ny tokony andraisany anjara eo amin'ny tontolo politika. Ny tsy mahalala sy tsy mandray anjara no tokony hampatahotra antsika vehivavy a fa tsy ny hahafantatra sy andray anjara amin'ny fiainam-pirenentsika. Miafana indrindra indrindra manaran'izany tahotra izany na izany kompleksy izany tsy hidirana ao anatin'ny antoko politika dia mila aloha ianao voalohany indrindra mahafantatra ny maizanao, mahafantatra ianao hoe manana confiance amin'ny tenanao voalohany indrindra amin'ny fahaizanao a amin'ny traikefa izay anananao, mila saisay koa ianao izany voalohany indrindra miditra ao anatin'izany tontolo politika izany. Ny fomba hisafidianana politika mety amin'ny tena dia ny fahafantarana aloha voalohany indrindra ny vina izay apetraka zareo, ny valeur sy ny principe fondamentaux izay arahany ka raha ohatra ka mifanaraka tsara amin'ny tanjona tiana ho tratrarina izany a dia afaka mikotsaka ao anatin'ilay antoko politika. Efa nilazaiko teo aloha ihany fa ny antony dia ny fitiavantsika ny tanindrazana aloha voalohany indrindra ary ao anatin'izay fitiavan-tanindrazana izay a dia tsy tenitenenina foana hoe tiako Madagasikara, izao Madagasikara fa ianao amin'ny maha olom-pirenenanao dia manana izay andraikitra izay ianao entina hampandroso an'i Madagasikara amin'ny alalan'ny talentanao, amin'ny alalan'ny fahaizanao ary ny fidiranao anatina toko politika dia mikolokolo an'izay fahaizanao izay ary entinao ihany koa manatratra amin'ny tanjona tianao tratrarina. Ie, fotoana izao tsy androany tsy rahapitso fa izao tsika miteny izao a fotoana fandraisana andraikitra izao dia fotoana ihany koa fanalana ny tahotra indrindra ho an'izay tovavy a izay te hitondra ny anjara brikany amin'ny fampandrosoana ny firenena. Ary tokony andray anjara toerana mihitsy sy anjara brika amin'izany fampandrosoana ny firenena izany fa ny any antsoavo ataoko fotsiny dia ny hoe tokony atao mitovy ny ao anatin'ny antoko politika izany membre anankiray izany dia samy manana ny lanjany tokony milanja mitovy na ny lahy na ny vavy na ny tanora na ny efa zokinjokiny angamba hoy aho a dia tsara ihany koa mba enona ny feon'ny tanora satria ny tanora ihany koa no avy ny firenena anankiray. Tena tsy ampiako tsy analako izay tenyizy ireo vavy izay fa ny anampiako azy fotsiny a ry tanora na lahy ianao raha vavy a ny fidirana anaty antoko politika na anisan'ny dingana voalohany a tsy maintsy ataonao raha ohatra ianao ka eritreritra ny andray anjara amin'ny fitantanana ny firenentsika ho any amin'ny fampandrosoana aza manantena be loatra ny parachutage isan-karazany a dia misy atoko politika eo amin'ny 200 eto amintsika mihina fa misy anankiray na roa mba mety amin'ny sotoavina valeur anao sy ny vina vision hitanao an'ny firenena dia manasa anareo izany hiditra anaty antoko politika dia samy soa. Izay ihany koa no entina manakatona ny les société hiaraka amin'ny Colombia antsika rehefa avy eo ao anatin'ny kolontsaina na culture.
Mkulsena, tete kiasa vovau, mandita ntito na yena mbei full suru arivitia, ene mni ya DMC kramene katuen, ni tete kiasa mkulsena rakisayana ranzai, de, na tau indinja indinja, ikuluna nsena mnelala mkulsena, zanwere u savacha, taranza artistike marmar, nu uita wanaten zaya, na tau anpiana chini anzir mantul, arzamu zan ni, ni tanzuna de, inna fa de ne ampitiavana ny kolontsaina ny ampitana an'izany amin'ny manodidina ny tazomana ilay fototra e ikolona ny saina andao tsika tsy ho be resaka be fa tonga dia hiaraka avy hatrany amin'ny opso rainy noro Fabien Lavazalo, tonga et tonga centre de ressources actuel de Madagascar, donc à la DMC Cram. Mkulsaina pour la dynamisation de la vie culturelle à l'univers. Mkulsaina pour la dynamisation de la vie culturelle à l'université. Yetsika nakray fandarana mandritran'ny taona zany amin'ny enina ambin'ny folo sy roa arivo ity no andefasana azy voalohany. Io hetsika io dia mikasika indrindra ny fampandraisana anjara an'ny mpianatra eto amin'ny université amin'ny hetsika ara-kolontsaina izay karakarain'ny CRAM. Ny centre de ressources des arts actuels de Madagascar sy ny association des médiateurs culturels dia fanikarakarana izay hetsika ara-kolontsaina izay nanomboka tamin'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo izahay teto amin'ny université dia mandritra ny taona isaky ny alarobia arivo indrindraindrindra dia misy fotoana izany nionan'ny mpianatra amin'ny artiste zava-nisy dia tsy dia tena nandray anjara loatra ny mpianatra rehefa lasa mpijery fotsiny ihany dia amin'ity fotoana ity izany hoe izy mihitsy ny tena andray anjara na amin'ny resaka fikarakarana aloha dia efa mpianatra mikarakarana azy iray manontolo fa eo amin'ny tena fandraisana anjara eo amin'ilay fanaovana ny kanto mihitsy koa na amin'ny lafin'ny mozika io na ny dina ny zavakanto ny asa tanana maro samihafa dia ny mpianatra mihitsy izany no sady mandray anjara amin'ny atrikasa no amin'ny fampisehoana sy ny fampiratiana isan-karazany Izy ity dia ho an'ny mpianatra eto amin'ny oniversite indrindra indrindra fa tsy midika izany hoe mikatona ho an'ny any ivelany tena fantenana manokana ny mpianatra satria izy ireny no avy ny firenena araka ny fahafantarantsika azy dia le fahaiza mamorona araka ny anaran'le hetsika hoe mikolosaina zany ny saina mihitsy no koloina hoe ampahafantarina ny mpianatra zany fa afaka mamorona koa izy dia afaka mandray anjara tanteraka amin'ny hetsika rehetra izay karakaraina izany rehetra izany dia iarahana miasa amin'ny artista sy ny mpandraharaha kolontsaina efa mahazatra izany izay efa niara-niasa tamin'ny CRAM sy ny ADMC hatramin'izay dia indrindraindrindra koa ireo festival isam-bolana izany eto amin'ny oniversite dia misy lohahevitra anankiray izay iarahana amina taranja anankiray izy io Zavatra rehetra atao izany dia misokatra malalaka foana ary maimaimpoana daholo ny fandaharana iray manontolo fa araka ny lazaiko teo hoe singanina kely ny mpianatra izany mba tena andray anjara mihitsiny amin'le zavatra rehetra karakaraina fa tsy midika izany hoe midy ho an'ny sasany mihitsy akory misy atrikasa izao dia izy ireny mila misoratra anarana ao anatiny izany hoe ny mpianatra foana no voalohany omena toerana fa ny tsy mpianatra ihany koa satria tsy voatery ho fenin'ny mpianatra foana ny toerana dia misokatra ho an'ny rehetrarehetra ihany Ezanao izay azo atao rehetra izay tratra fa hatreto aloha izany ny efa hoe masamasaka misy araka nylazaiko teo ny sinema misy ao anatin'ny art de rue izao misy taranja maro be izany hoe na resaka danse amin'ny pop ny graffiti izay mikasika koa ny art plastique ny cirque de rue zavatra be dia be izany ao anatin'ilay art de rue dia amin'ny
volana tsuna, misy an'ny kasipula, zany hoe misy bande dessinée de misy poésie ihany koa. Volana jolay misy théâtre sy design et mode. Volana aogositra zany misy art plastique izay tena hoe ny mpianatra mihitsy no andray anjara hiaraka amina artista zany anao atelier performance atao amin'ny CRAM. De volana septembre sy octobre ny mozika moa araka ny fantatsika dia mila sehatra, tena sehatra ngeza kokoa amin'ny mozika anazy. De volana novembre ny disy ny sary zany sarpika. De ny ankoatra an'izay eny antsefatsefany eny misy fandaharana PDB hafa ihany koa. Mandritra an'ilay volana alohany zany de le volana natatotosaina an'le fandaharana de efa misy hoe sehatra kely alohany isehony, fa amin'ny volana desambra ny fanakapohana ny zavatra rehetra izay natao zany. Misy hetsika anankiray lehibe izay mbola tsy misy anarana hotonono eto aloha, fa misy fotoana anankiray indray anaparitahana an'izay karakaraina miaraka amin'ny fikambana mpianatra eto amin'ny oniversite izy io de amin'io hetsika io ny fampirantiana sy ny fampisehoana ny zavatra rehetra hoe ny karakarain'ny mpianatra eto amin'ny oniversite zany. De ny rehetra mihitsiny no hitserin'io zavatra io amin'izay fotoana izay. Salo de faly maheno an'izany tetika asa izany satria hevitro manokany ity asanareo raha mitovy amiko, fa hoe tsara mihitsy ny hoe eny amin'ny dosehatra fampianarana no ampitana an'izany atao hoe kolontsaina zany, satria atao tafiditra ao anatin'ny programma mihitsy ara raha zaho manokana, ary tsy tokony hoeny amin'ny anjery manontolo ihany fa anetsikolo amin'ny ambaratonga ambany, dia efa tokony mba asiana an'izany atao hoe activité parascolaire art et culture. Satria ny zavatra hitako eto amintsika mahatonga antsika amin'izao fotoana ary anisan'izaho izay miteny hoe ohatrany tsy dia manintona na loatra ngamba ny kolontsaina, satria tsy mibeazina tamin'izay antsika, tsy nivolavolaina tao anatin'izay, dia anjarantsika ny araka ny teniny Colombia atao hoe manatona mijery dia amin'izay mba hoditi sy ampiti ny kolontsaina. Tsy haiko zany na mazava na tsy mazava. Mazava fa ny anapiako kely an'izay fotsiny hoe nitetika asa toy izao hoe le mpianatra zao mandray anerinana izy manana ny taranany sy ohatr'izay dia mampita any amin'ny taranany koa, fa izay le olana hoe marina mihitsy le teny docteur Lola teo hoe manjary lasa be resaka be, fa andeontsika hivadika zanam-pandaharana farany. Dès que ma peau tiraille, pour la soulager, j'ai un secret. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Instantanément, les tiraillements et l'inconfort disparaissent. Intensément nourri, satiné et parfumé d'une saveur gourmande, ma peau rayonne. Nouveau lait Mixa Nutrition, le soin des pommettes à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Misy teny malagasy hoe tongo bakivaky sady marary no mahamenatra. De amin'izao andro manomboka izao indrindra mety efa misy sika somary vakivaky tongotra amin'ilay mainamaina ny hoditra. Torohevitra tsotra dia tsotra, nalaiko tany an'io docteur Lola no arahantsika an'io. Maka rano 2 litatra dia asianao karbonetra iray sotro. De lomy ao ny tongotrao mandritra ny fotoana folo dimy ambin'ny folo minitra. De avy eo kikisy moramora ilay vakivaky. De avy eo asianao crème dia ataonao anaty ba mafana tsara, hoentinao matory. Rehefa maina. Mazava ho azy. De avy eo ataonao indray mandeha isan-kerinandro andramo indray, fa mety hiala vetivety ny vakivaky amin'ny tongotrao. Fantandremo fotsiny ilay misy crème dia makeny amin'ny vovovovoka sy vatovato, fa vao maika amin'ny vakivaky. Tiako be ilay famaranana an'ilay izy ihany, fa izay tokoa no entinay mametraka ny veloma mandra-piona aminareo manaraka anay ny tokantrano any. Manome fotoana anareo nefa izahay amin'ny herinandro toy izao amin'ny enora toy ny mahazatra. Isaorana ny teknisiana eto amin'ny TV+ ny vanialana anao ny taovolo sy ny tare ianareo any tokantrano mazava ho azy. Dia alohan'ny ametrahanay ny tena veloma angambany amin'ity androany ity, teny hoe azadino ny manjifa ny bokitsika Femina Life amin'ny vidiny mahazatra anao, amin'ny toerana mahazatra anao, fa torohevitra mahasoa sy mahatsara toy ny eto amin'ny Femina Magazine ihany no hitanao anatin'izany gazety boky izany. Veloma tompoko.
Le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Mixa, nanulchawanoteo.